Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao mihaino ny tenin'Andriamanitra mananefy raha tsara koa e ny amin'ny andro omen'ny Tompo antsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alatsinainy 12 Janoary 2026, Ibanjina antsika lohahevitra hoe Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza, eny hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Endrey ny hamaroan'ny asanao Jehovah ô, fa endrey nanaovanao azy rehetra, enky ny zavatra nataonao ny tany. Indro ny ranomasina sady lehibe no malalaka, any no misy ny zava-mihetsiketsika tsy tambo isaina, dia zava-miaina, na kely na lehibe. Any ny alehan'ny sambo, sy ny trozona izay noforoninao hilalao any. Ireo rehetra ireo miandry anao, Mba homenao ny haniny amin'ny fotoana. Mamehy ianao dia manangona izy. Manokatra ny tananao ianao dia voky ny soa izy. Manafina ny tavanao ianao dia raiki-tahotra izy. Alainao indray ny ainy dia maty izy, ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy. Maniraka ny fanahinao ianao dia ary izy, ary manavao ny tarehin'ny tany ianao. Ho mandrakizay anie ny voninahitr'i Jehovah, aoka Jehovah hifaly amin'ny asany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao izay fa nomenao tombon'androm-pahasoavana ahafahanay mihaino, ahafahanay mandre ny Teninao. Midera sy mankalaza Iha manome voninahitra ho Anao mandrakariva izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay Tompo ô manoloana tsy fahatanterahanay. Hiasa mahery aminay ny Fananao Masina ary amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Eksodosy. Eksodosy toko fahefatra ambinifolo manomboka ny andininy fahadimy ambinifolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Nahoana no mitaraina amiko ianao? Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Ary aingao ny tehinao, dia enjiro ambonin'ny ranomasina ny tananao, ka sarao ny rano, dia handeha hamaky eo afovoan'ny ranomasina mandia ny tany maina ny zanak'Israely. Ary indro, izao hanamafy ny fon'ny Egyptiana, ka hiditra hanenjika azy izy, dia hankalazaina aho noho ny ataoko amin'i Farao sy amin'ny miaramilany rehetra mbamin'ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny, dia ho fantatry ny Egyptiana fa Izaho no Jehovah, rehefa ankalazana Aho, noho ny amin'ny ataoko amin'i Farao sy ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Ary ilay anjelin' Andriamanitra izay nandeha teo alohan'ny tobin'ny Israely dia nifindra ka nankeo aoriana, ary ny andry rahona nifindra niala teo alohany dia nijanona teo aoriana. Ka tonga teo anelanelan'ny tobin'ny Egyptiana sy ny tobin'ny Isiraely, dia teo ihany ny rahona sy ny fahamaizinana. Nefa nampazava ny alina kosa, ka dia tsy nifanatona izy roa tonta mandritry ny alina. Dia nahindr'i Mosesy teo ambonin'ny ranomasina ny tanany, ary rivotra mahery avy atsinanana nampisavan'i Jehovah ny ranomasina mandritry ny alina iny, ka nataony tany maina ny ranomasina, ary dia voasaraka ny rano. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandia ny tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefy ho azy teo amin'ny ankavanany sy teo amin'ny ankaviany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina ho antsika anio ka andrenesintsika teo ny Eksodosy toko fahefatra ambinifolo, andininy fahadimy ambinifolo hatramin'ny 22, tantara milaza ny lalan-tondran'Andriamanitra ny zanak'Israely sy ny namakiany ranomasina mena. Nanehoan'Andriamanitra fa nisahirana ny fitarihany ny zanak'Israely izy, ka dia mitaona ny vahoaka mba handroso hatrany. Mitaona ny vahoaka mba handroso hatrany. Nila vonjy tamin'i Jehovah Mosesy satria nimonomonona ny zanak'Israely rehefa nahita ny miaramilan'ny Egyptiana nanenjika azy. Toe-javatra mahavery fanantenana no iainan'izy ireo satria tafalatsaka anelanelan'ny miaramilan'i Farao sy ny ranomasina. Namaly azy ny Tompo ka nanao taminy hoe, Nahoana no mitaraina amiko ianao? Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Dika izany ry havana, fa tsy tokony hijanona eo amin'ny toby izay misy azy izay tandindomin-doza ny zanak'Israely, fa mila mivonona hiala teo, ka hilahatra amin'ny tanjozotra midina hatreny amoron-dranomasina izay tsy maintsy ampitana. Saro-pantarina ny lalana itondran'ny Tompo ny mpanompony, kanefa tokony ho tsaroana mandrakariva fa matoky Andriamanitra ka tsy hamela antsika halaim-panahy mihoatra noho izay zakantsika. Ny anjarantsika dia ny mankatò tsy misy fepetra izay lazain'ny Teniny. Izao koa ry havana, manokatra lalana ho amin'ny famonjena Andriamanitra. Izany koa ry havana, ity ny andininy 17. Tsy ho an'Andriamanitra ny mitarika ny olona handroso ho any amin'ny fahafatesana. Rehefa manaraka tsara izay lazain'ny Tenin'Andriamanitra ny olony, dia mitoetra eo ambany fiarovana izy. ka izy no nanokatra ny lalana hizorana hamakivakiana ny ranomasina. Ny tehin'i Mosesy no nataony fitaovana nampisaraka ny ranomasina, ka nahafahan'ny zanak'Israely niampita. Ny hazo fijalian'i Jesoa Kristy kosa no nanokatra lalana vaovao, ka nandresena ny herin'ny ota sy ny fahafatesana, ka nahatonga antsika hizotra amin'ny finoana ho amin'ny fiainana mandrakizay. Saino izany ry havana, dia raiso mba ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay mitaona anay mba handroso hatrany ary manokatra lalana ho amin'ny famonjena ho anay. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho amin'ny firenenay, ny amin'izay atao amin'ny fanarenana sy ho fanatsarana anaovana ny marina sy ny tokony ho izy, ny amin'ny fanomanana fifidianana koa. Tompo ô, sitrano ireo marary, ampinono ireo mana-manjo, ampaherezo ireo mahantra sahirana sy ireo zokiolona, ampaherezo izahay amin'ny fihazakazahana isan'andro. Dia miarova anay, vonjeo ny firenenay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampiandrinay ny hivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ho hery ho anao. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.